Nahavita ny vitanao edy ana zay dadin'i Rasily eh! Fa aleoko niala tambanivolo tagny satria akagny tsisy havako, afanao edy nitarimy zah. Aleoko zah niakatra Antsohihy atoy atô zah hamelogno tegna. Fa raha nahagaga zah tamizany fotoagna, zah nagnontany dadin'i Rasily le nitarimy zah igny. Aiza moa mamako ndreky papako? Anao ozy izy miasa alohan'izany. Lany fagnahy zaho? Ziska izy fogna anaty, tsy haiko olo niteraka zah amze ke io eh! Ary nandritra ny fiaretan-tory tamin'i dadin'i Rasily naty igny, tsisy olo nahay hoe mamako zany, tsisy olo nahay papako. Lany fagnahy zah zany sady malahelo. Tô donc avy amy fivolagnana hoe miteratera-poagna zany? Raha mbô misy marigny na Zagnahary agny andro araiky agny, mbola ho avy fogna anjarako ary mbola ho hitako fogna mamako ndreky papako zany. Alôha alôha zany tady asa rô amy magasin rô. Problème be koa bka za tsy mahay mamaky teny donc hasantragno fogna mety aminakahy to eh! Ary hasantragno otako koa tsy miasa amin'olo mpanakarena za fa miasa amin'olo regny mbô misimisy raha fa tsao de bka za tsy mahay mahandro. Ao, andraso aminjay za hagnonkogn'ny tragno to hagny. Ary za koa raisin'ologno agnatin'ny tragno ato, tonga defa tokotany regny dioviky, ary regny hahatry regny kapikapaiky. Ary mbô vitako satria tsy ampahafiry ny asa tanimbary nataoko tagny tambanivolo tagny io. Ody! Ody e! Mandroso ô! Salama tompoko. Salama. Ah, kabary! Aiza i madame olo avy ambanivolo agny kay? Mbô mitady asa aminare paositro aketo za sa manankôry asa mbô misy ato azafady? Aa zany izy io hitady asa na ary mandroso ana mipetrapetraka tsika mbola hikoragna malôha. Ya madame. Misaotra. Ao, tsy aloalohan-draha. Ana i mô avy ambanivolo avy aiza malôha? Za madame avy Ambarijeby. Kay olo nitarimy za igny madame Naty. De za aminjay zany niakatra aketo mbô hizara hivilomako. Aa, ary izôvy mô olo nitarimy ana tagny t'Ambarijeby tagny? Agny misy antoboavy zay antsôvigny dadin-dRasily zay, zany fagnajagna anazy tagny nitarimy za. Kay antoboavy madame tsy havako hely aby. Fa izy nameno ray aman-dreniko fahatokisagna nagnambilagna za. Ary ery ray aman-dreniko re tsy haiko mintsy tany misy zare amze key. Ary jusque antoboavy Naty fogna tsy nety nambarany za hoe ery ray aman-dreniko zany. Aa ary anah ndreky mo mahay mahandro ndreky mo na i. Ia ndreky madame ko mbola aloky vary heky eh. Ary zao ary izay izy koa nahavoagny hiasa. Za hiboka ato tokantegna, za tsy manambady ary tsy magniry hanambady lesy fa za zany amin'ny asanaha de anah zany mijanogno akato magnano tambagna akato izy koa nahavoagno fa izy edy za tsy de tia olo mila irahigny fogna e, mbô mahatsapa tegna hoe kofa misy lambanahy maloto afa hainah manasa izy ôhatra hanigny zany fa tsy mila irahigny anah mandoky azy fa Za ravagna avy miasa igny mbô fa masaka zany hanigny. Eh madamo eh, tanterahiko izany fa za hitanay tegna ravoravo satria o niraisinay hiasa aminah akato. Oa, ary tsy mahadiso, agnaragna anah moa zovy eh, tsara haiko izy igny teo eh. Agnarako madamo Armela, ary za hitanay 16 taogno. Aa, zimo anah mbola tsy ampy taogno, ary izy zao eh, hasa diana auto eh, satria anah zany boka tegna mbola agnatin'ny fahatanoragna. Hiasa dia anao fa tsy hagnano olo fahagna. Sao dia efa na miasa nefa amizay na variagna amy lalahy tsy fagnarahagna edy e. Mama da moe hegnenahy tsy ratike amizany e! Ary amy tanagnano Antsohihy tô tsisy olo heky fa raha diako aketo ahatafita za amy fiaignananakahy. Zany niakarako paositro aketo. Ary aiza moa entigna anao? Hafa tô edy e agnatin'ny sachet tô. Efa reo edy lamba amy sachet re. Ia madamo ô fa tô fogna. Aa hita eo zany. Za edy masiaka zahio eh! Sao de magnano raha tsy tiako? Tegna masiaka za hitanay. Raha ôhatra misy raha irinao antragno akato, mivolagna aminakahy sao de efa mangalangalatra, tsy fagnarahagna eh! Tegna masiaka za hitanay. Ny amin'igny aloha madame tegna tsisy olagna, sady tsy fombako mintsy mangalatra zany. Aleoko mangataka za kô tsisy. Azafady madame eh! Tsy eky amin'ny tany za. Tokotokony ohatrino moa karama amezana za azafady? Voalohany malôha anao mbola amezako dimy aligny. Izy koa tsaratsara raha tana mahafapo za amin'igny izy mahay makatra ndreky. Sady enao amizany ko narmela tsisy depense nao akato e. Mihinagna hanigny enao hanigny masaka tonga de mihina. Misy tragno andriagna na. Vôla azonà. Za matoky vôla azonà. Vôla mikajinà zany e. Eh eh madame, misaotra betraka amin'ny fandraisagna. Ehe tsisy fisaoragna. Nda amizay basy anah atoroko anah chambre anao e satria za io mbola meky andiasa, za andiasa anie nanavy io. Ya, aleo basy. Oah, seke dignako e, afatrafatra anah farany. Raha ôhatra misy ôlo mitady zaha, tsy ampidirigny an-tragno e, an-tany akagny fô mikoragna aminazy. Regninazy zany Armila? Ya madame, regny izy zany. Za bka ndraiky fa leoleo am havako re magnano tiatia raha magnano mangatangataka ke za ndraiky fa tsy nahefa. Mbô manankariagna vaiavy toy, asa ino mahatonga izy tsy manambady io, asa zita voadonam-pitiavagna. Eh sady marigny baka nihinazy eh! Izy olo fa miasa mbola ino koa mora hitadiavany lalahy fa na dia zany ndreky ko tsy mananjanaka izy mbola sahiragna fogna madamo toy na manandraha be manankôry izy. Sa za atsangany ho zanany? Ma donc tiako eh! Satria baka efa nagnandraha reto mety za fogna handova azy igny. Eh! Nofinofy matsagnana fogna zany edy Armela eh! Fa Zagnahary ndraiky mandahatra azika eh! Ody ato ranabavy eh! Ody eh! Voilà! Azovy koa moa magnano ranabavy zany eh! Mandroso! Ah, ia! Salama madame sa mademoiselle? Mademoiselle! Salama ana! Azafady ramose oe! Lagniny eke fogna ana fa tsy mitsôfotro atô fa tsy manjary ampidiragna olo zany agnatin'ny tragno ato. Hum! Azovy moa ana azafady eh! Ary mila avy ambarijebisily tô ramose kô tsy hainà. Zany an! Eh azoko antoka fa na tsy havanay oe! Ke azovinà moa madamo anabaviko mipetraka akato io? Vay avy akato io patron-ko. Zany eh! Sa mbola mpiasanay io ana zany eh! Ke aiza ma izy? Eh izy lôsy niasa eh! Eh za zany aloha tsoriko aminà fa tegna reradreraka za io. Fa raha volagniky aminao fao de zao hoe nda angalao la glace miaraka am yaourt zaho mba hoaniko eto tokotany eto mba angalangalako reraka zany fa za zany tegna kajo marigny. Ahahahahaha tegna tsy mety ramose hoe azafady zalahy fa tsy manjary elegnilegny fogna raha agnatin'ny tragno ato koa tsy miera aminazy igny. Dredredredredredredre anakory moa ana zany mpiasa ko ny anakato e matoa raha zany ingataky aminao dikan'izany raha zany fohaniky akato isan'andro fa ndao alaivo raha zany fa nao aza dodery be ke zalahy. Zao izy ramose oe! Manjary mandeha ana! Sao de fogna na niany itsofako souffle ake. Zao izy, zah aloha voalohany indrindra tsy mpampianatra, ke ataonao hoe ramose zany. Agnarako i Arson, mipetraka Ambalabe ka place-nakah. Tsara ho hainao mazava zany. Fa izy koa fa tsy ambelanao any kiraha zany, de miomàna anah fa tsy maintsy roasiko agnatin'ny tokantragnon'ny anabaviko akato. Zahay anie patron-nao e! Aa tsy haiko ze anaovanao azy agny fok lalahy e, sao de fogna anao hanimba za mahasana ato. Zay fa manjary mandeha anao e, za fa tsisy tia koragna aminà. Huh! Mba asiavo fagnajagna ihany ramatoa kely, hainà ma za? Anà mpiasa hely magnaniza la hagnano bebe vavankilako ake? Huh! Andeha basy za fa mbola ho avy za himpody ake, ary haiko be fa dimanche anabaviko igny tsy miasa, fa za mipody ake am dimanche, hainà tsara ny tohiny. Pah! Zah moa mikonty zany, baiko baiko fogna. Ndao e, ze raha tanà ataovo. Humm! Miseho azy mahery lova i avy igny, asa avy aiza marigny izy igny teo? Ah! Avy Ambarijebisily zany, oh he! Mbola hita zah izy amin'ny andro araiky igny. Pah! Tsara haiky aby izy nadalo avy aiza andeha hagnano hagnorohoro zah ake. Haiko fogna ndraiky magnazava igny patron koa avy ake. Humm! Nadignako zalahy ny brosse tragno eh! Maty koa niany zalahy eh! Ary ze fa lera firavagna ny patron igny. Ary avy amy lalahigny fogna koa nahatonga tambagnanahy igny tsy vita. Lany lera teo nifamaly taminazy teo nefa ny raha natà mbola tsy vita aby tantragno tato. Oa ry mila, tragno teo tediko tsara nifafa eh! Anao mbo avy akagny edy karaha mbola fogna ny pectoraux an'ny kitapo maraindraigny regny regny karaha mbola tsara ny alake. Avy zah madame. Nagnankôry izy izy anao eh? Anao moa namafa tragno sa tsy namafa tragno? Eh madame eh zah tô te tsy tafamafa tragno eh satria baka te nisy ologno zay nikoragna taminah lany lera ty. Ino? Nisy ologno teo? Lalahy sa vaiavy? Te nisy lalahy zay madame. Hum, lalahy? Tsy efa nivolaniko taminah ry Mela. Azafady madame. Zah mbola miboaka tragno hely anah fa tokony lalahy tragno akato. Olo zany kony madame havanao eh. Havako zovy, havako zovy. Anadahinà zany Anadahy, izy. za tsisy anadahy zany. Anadahy ke zovy olo te. Ndà fafanà tragno zany e, ajanony ranomasonà io. Ia madame ô. Ao, mbola voalohany igny. Izy koa misy amy magnaraka, anà toravako, za tsy mila anà. Za mbola vao nandeha hely nivolagna taminà za mampitriky lehilahy, nefa za mandeha magnano igny anà fa mipitriky lehilahy an-tragno anah akato. Azafady. Oa zalah! Afa io edy ty raha nirovako teo e tsy nampidriky lalahy igny. Nefa ny tegna ze mbola voatefaka fogna. Asa magnatô de tan'olo jiaby miasa paositro zany voatefaka be magnatô. Oay! Ma! Nofy moa zegny te! Ma! Asa am firy eky andro izany? Ma! Andro efa amin'enigny harivariva. Maty zalahy eh, tatra ny fandragnana tsy agna jiaby tô za amin'i za ze tokony efa mahamasaka ahandro ary lera ndre efa lera firavagnan'i madame ko eh, maty koa niany eh. Eh ambilay za hitsitromotro malakilaky atako mitotra eke hanigny avy aminjay mbô fa mitotra hanigny izy havy. Oa ry Mela, ino ma natana fa tamperaka e? Ah madame, zay mbola voa hitsitromotro. Mbola voitsikomotro? Ia madame. Mbola tsara namasika hanigny? Ehe. Handro zay efa amin'enigny sasany harivariva igny mbola tsara namasika hanigny ena? Ino antony? Ambara za edy. Za baka madame takatra fandriagna de tsy nafa bonbonera azafady eh. Aa fiadanagna mo aminao akato? Toa! Oa madame, naroana koa zaho. Karaha nifafana izy igny te. Ah! Toa! Akory! Mijaly aky za zany. Ndana mandeha mampitony sisiny arô ana. Arô na midoko ambelana ziska izy maiky. Tsy mila fafagna. Na ziska folo aligny ivo maiky ake. Maiky zy zay vao na mihina. Regnina tsara zany. Laza andoko hany hoaniky. Hany hoaniko fo aloky fa ninao ake. Oa zalah! Nanjary nandroagna eky zah zany! Mijaly eky zah zany dadin-dRasila a! Nampalahelo zah mamako tsy nambaranà zah nisy nandehanako amin'ny tany nisy azy tagny. Zah zay vao ny raha nagnatô taty. Anà mela marikitry zah ke ary mela o! Anà andambadika akagny anà mela mari zah ke anà. Ary ataovy agnatin'ny lohanà koa, amin'ny faran'ny vôlagny, tsy magnomey karamanà zah. Anà hira mampijaly zah fogna raha atanay. Nanjary sôsiko entagna. Tsy haiko mbola nilako anao ake. Tsisy raha vitany izy. Mifona zah madamo fa tsy hagnano eky zah madamo azafady. Anà mela mare zah io zah. Anà moa tsy mahay teny gasy. Sa anà niandimako pétrole ake avy ake nadorako ake anà. Mela mare zaho. Azafady madamo zah fa tsy hagnano. Ambarako anà zah masiaka aho zah masiaka. Ia madamo tsy hagnano eky zah. Ody ato ranabavy e! Akory, misy ino? Ary anao toa mbo tsy niasa koa. Eh, zay baka tsy tapaka hely zay iny any any ranabavy mba nandalondalo hely aminah to. Ah, handalo aminah hagnino? Ah, tsy zany baka zio ranabavy moa sao de mba misy ankerankera hely na ampangompango hely aminah ao ato mba taditadiavigny fa Hena baka asa gardien io arô i tsy mandray antragno zany mitapy nintsy arô tegna raharaha eh. Zao izy Arson o! Antsika tô mbola hely samy nitariminy mamantsika ndreky papantsika, samy nampianarigny, ary samy nagnano hevitry natafaboaka azy. Ny any zany nahay raha nagnatô nanjary nagnatô kely eh, anà avy agny de angataka aminah fogna, eh tsisy manjô mora zany Arson o! Za tsy nahefa. Anà indao agny na. Oa zalah nanankory loatra moa natoro sy naô anambarana bavy hely tavandraigny ndraiky manoratora magnantô zalah ezeky tanomboako. Tsy regny na mora volagniky zany anà indao za mela marigny za ake. Eh tsy magnino aleo za handeha izy koa zay ny ditana fa mety. Mankalefa kôlô hangataka hangataka fô isan'andro tsisy ty demerde. Asa za tô heverinjare banky ndre samby olo demerde am fiainagna anazy. Oary mela, hainà moa lehilahy tegny sa tsy hainà malôha? Ia madame haiko izy igny, igny baka olo te tam fotoagnany za tsy nahavita ni brosse tragno igny e. Aa zany moa izy ary zao raha ambarako anà, amaraigny ndesinà alainà sasena am lambanao igny lôsona mandeha miala aminà akato satria baka ry mela oe za nandrora taminao igny Tsisy lera naiky atokisako anà andokany hoaniky satria tsy afaka am-pônà raha natako anao igny. Ke tsaratsara aminà anà mandeha e. Oa madamo, za kony tsy managna alahelo aminao e, ary za tsy hanagna jery ratsy hoe ndeha himôrikena zany. Aiaiaiaiaia tsisy koroagna hela tsika ry Mila fa mandeha fôna maregny. Ehe madamo e, izy kô zany adino tianà tsy magnino fa Donc mety efa zay ny anjara sy lahatra. Eh Zagnahary eh, ko hitanao edy raha mahazo zaho tô asa hely tagny mbô hita tsy amperignandroko ne antegna fa voatôra. Amin'ny na rery zato tsy nameno vaiavy igny zah karamako. Ary amin'io raha ny nivenazy mbola mantsigne be milambanah tô mifetafeta tam lambako izy igny nanjora tam fisaorako igny. Ary mafy fogna miasa amin'ologno zany e! Tegna nafijalinakah tagny aloha eh! Ty ty tsy ty ty. Mboany raha tsy hitan-tegnako ny nagnodiagna natao e be. Navy taminahy Zagnahary e, ampia zah fa tsy haiko hitako e. Ary ndirenireny aiza koa zah ndreky sase misy lambanahy tô, ary maresaka fogna bazary tô i, amin'ny tsisy olo haikinah raiky. Ma, andraso zah angataka vola am ramose mandalo igny ho. Azafady ramose. E ramose. Ah ah za moa zy ah nankory? Tahin'Andriamanitra anah ramose. Mbô amezo hely 500 izy koa misy aminah fa tegna fa matintinagna ato eh za ze zany efa malemy za minenagna aminah zany tsisy raha vitako. Zao izy mademoiselle a, vôla zany tsy mandehandeha foagna, mila mikandra vao mahazo vôla zany fa tsy miaigna borogno karaha io fô. Kay za kony ramose te tegna fa niasa eh. Fa za vao raoka niasa tsy ampy herignandro aby. He! Nagnano raha ratsy na zany madama a! Ndana mandeha agny e sady na zany anie mantsigna aby e! Tôva aby hely magnano izy la fa magnano mangataka edy ah! Ananda mizaha lehilahy hafa agny angatahana vôla fa tsy za. Iay e! Misaotra betsaka ramose fa tahin'Andriamanitra ana. Fa tsy haiko eky raha tazana e! Ary handro i mahay matsagna olo angatahagna vôla tsisy magname. Mao ana! Maty ny any Mahamare ho ana tsy mitovy eh! Za handeha am fagnariagna fako arô nitsompotsompogno ry tsode fogna misy raha manjary hoanigny akagny. Ma, arô agny misy olo antegna ary hasitry ary hasitry ndre hahasitry ny letisia regny. Io a tsy maintsy misy le manjary hoanigny fogna agnatiny oa na de efa misy lôlô aby zy ndre hitako. Oadray, handeha aiza ary vaiavy iny? Vehivavy adala sa vehivavy sahirana? Ndraso arahiko maso ny zavatra tiany atao, eto aho mitsangana. Aa mbola misy manjary hohaniny foagna le tsy reto ndre o! Aleo zy reto vorivorika ataoko agnatin'ny sase za ve mangala dongogno arô mantotro homagna azy. Ma, arô ndre misy tapa-môfo, andraso koa zy rô alaiky ataoko agnatin'ny sase misy letchi-nah reto agny. Ary bôkô nah koa latsahany môfo i, afa hitahita ny mantsagna e! Eh Armela ô! Nanjary nitsompotsompogno raha am fako am zordira afaragnanakahy to. Mafiregny za eky za zany Zagnahary eh ampiazo za fa tsy haiko raha atako eh. Asa mbô ino eky raha agnatin'ny menomenon'ery papako ndreky mamako tsy nitarimy za zay. Kô mbô hitanjareo edy jalenah tô, haiko be fa zare tsy faly eh. Tegna tsipona ny fako nariko io misy tapa-mofo efa sisan'ny ilika hoaniny a! Tegna mampalahelo za mademoiselle ty e, aleo za andeha aminazy e! E mademoiselle, ino moa raha ataonao am fako io? Oa! Za nizaha vola nahalatsaka teto agny de nipodianako izy ze mbola tsy hitako ramose. Hitako anie raha nitsimponina teo fa tapaka mofo nariako igny. Marigny koragnanà zany ramose, za tsy ôlo lefaka fa ôlo sahiragna fogna, aleko zany za mitsimpotsimpogno raha am lalagna am zôridira magnandreto toy zay za andeha hangalatra. Ah mademoiselle, tegna mampanahelo za anao io, tovovavy kely tsara tarehy toa anao io zao niafaranao. Eh ramose ô! Atao akôry moa afa zay ny anjara sy lahatra de tsy maintsy zakaigny fogna. Zay fa angiako anao e! Ah! Aza mandeha anao fa ndao anao mpandrotroko an-trano e! Sarotro aminahy ramose andeha an-tragnonao agny. Satria o, atsika olo tsy fankahay. Na agnarako aza tsy hainao ary agnaragnanahy koa tsy haiky. Mademoiselle a, ny ho alaheloko anao no arovako anao, ndao anao mandroso an-tragnoko e. Azafady ramose, ka ino moa raha diako an-tragnonao agny e? Any atsika an-tragno any misy resaka ifanaovana, any koa anao misakafo. Sady za irery koa anie mademoiselle an-tragno ao e. Aoao! Ary ndah basy za andeha agny izy koa zany edy fa avy mihinagna ndraiky za fa ialako ody aminao aka. Ndao ary atsika e! Sady efa lany koa anie hivarotra lotsia natao e. Anà tô mora mpivarotro ramose. Ah tegna mivarotra lotsia za mademoiselle am garaba a. Ehe ramose, tiako eky zany e, fa izy koa mety, za hagnampy anà agnano namana hivarotro izy koa tsy magnino. De ze karama amena za ndreky raisiky. Aha, tsy mikarama mihitsy anao mademoiselle a, tegna tompony, alaiko vady e. Ma ramose, zany moa raha agnatin'ny eritreritrin'azy eke, agnararaotra zany fahasahiranako to, nda raha ramose fa za tsy agnaraka anao e, tegna azafady, ambilà fogna zaho magnanto. Mademoiselle, mademoiselle, azafady e, mipodiana ma, mipodiana ma mademoiselle a! Tegna lasa izy marina, aleo tsy naboakako aloha le koragna igny fa taty afara vao aboakako. Asa magnino anao ologno amze ke i, magnararaotra namagna tery fogna, matoa izy sahiragna de tiregny fasahiragnan'azy izy. Eh sady za malou tegna tsy andeha akagny eh, tsy raha haiky aby raha tany za akagny nagnanaovany herisetra antragnonazy igny za, ao eto ndre efa tsisy tsisy olo ambilay za ntotrek eto, aboakako amindray le tsy reto hoaniky ary ndreky tapa-mofo tô. Raha mahalegny zany e, ary lambako jiaby efa legny, manitsy zah zany. Ary agnatin'ny gony io donko misy olo mandry, ambilaza hialokaloka aketo fa mijanogno mahalegny zay avy zah mandeha mizaha tany andriagna. Ary mety gardien mandre migôly io aka, koa misy hanigny edy aminazy, zah tegna hangataka fa ty hihinagna zah eh! Ma, ary mety mijaly fogna olo mandre akao, sa feboka tsisy kidoro. Avilarigna raha fogna ake de indriagna. Ah! Ya, tegna voalazanà mademoiselle e, tegna mijaly mihitsy zahay mandry agnatin'ny raha ato. Oa! Regninà moa zigny te, azafady ramose oe, tegna azafady. Ary tsy vahiny aminakà soranà zany mademoiselle a! Hay ve, anà moa zita, anà moa gardien magasin tô ramose azafady. Afa impiry volaniko aminà moa zany mademoiselle, za tsy mpampianatra ke tana hoe ramose, agnarako Iarison, mazava dôko zalah zany e! Eto tany iasako isan'andro zaha mivezivezy aminareo agny, mandalo agny malôha za ndraikindraiky VZV direct mandalo eto, ary ino moa raha diana mivezivezy eto amin'ny andro aligny jiaby tô zalah? Raha mizaha kil, ary anà tô moa raha fa nanjary koetra koa. Sagnatria ny vavaka izany dia hagnano koetra sagnatria zany tsy ho hisy fa za mialokaloka aketo takatra mahalegny de megny mahalegny za miala aketo ary za koa nitoroavane nabavinah igny e. Ha! Raha ino loatra moa raha nanoravane anah mademoiselle a! Kanefa natazay fa tsara place. Ehe! Tafandrona tsagna baka za igny de tsy nahamasaka loko za ze tô voatôrany tô. Aa! De aiza naze mipetraka? Eo indrindra baka ze kety ahitavana za zeto. Mandehandeha fogna za de ze tany mahaligny za fogna andriako. Zao izy mademoiselle e, izy koa tsy ampanahirigna anao, aleo anah tonga de mandry aminakahy am gony akao e, satria baka mahalegny ndre tegna magnano ny tany, mafy izy io, ary difi-barotra koa io hitanao, tegna mipepeka marigny. Ehe, ame hanigny aloha za izy koa misy hanigny masaka edy aminah ka oe azafady fa za hitanah tegna tia hihinagna angôvo jiaby. Ah ya, ehe, za hitanah ndraiky tegna mbola tsy ary nihinagna fa aminakahy ka ndraiky misy hanigny, kabokaka zay feno batata miaro lojy. Fa mialohan'izany maloha, zahi misy raha koragniko aminah hely, nagnino moa tsika koa mifanambady eh? Satria baka hitako anah tegna mijaly marigny, ary tsoriky aminah fa zay hitanah anie misy tragno eh, sao de na mahita zah mandrimandry agnatin'ny gony ato tsisy tragno, misy tragno aminah agny fa zay hitanah io tsy manambady. Ma! Azafady Arson eh! Atsika tôlo samby mijaly, ary tsy mifampitavandra, jamba mifampitantagna zany. Ke zaho koa fa tsy mihina hany, ambola fogna zah andeha hidodo mahalegny agny fa afa nahazatra zah midodo mahalegny zany. Ialako aminah aketo. Zao izy Armela o! Fitiavako anao edy ko nikoragnako zany aminao e! Fa izy ko anah ndraiky tsy hagnaraka raha volaniko zany, tegna tsy vonon-kenah fa ziska zah fô maty Armela, zah zalah tsy hanambady eh tegna marigny zany, koa tsy enao. Hum miambesa pôly ekeo e, zah tsy hanambady anah, zay fa zah handeha eh! Asa gardien ahy kay ndeha milomana zah, ana amin'ny fantilah, zah mbola tovovavy hely toky andeha hanambady anah, tsy jiroako eh! Oh dry! Ahitsy kely fomba fiteny ry Mela ô! Mbola tsy antilaza i Tanà io, mbola vo 30 taogno am tô za ry Mela. Ya eh! Tsy magnino ry Mela fa eritrereto agny e! Anà midôdidôdy hôry i mandinidinika azy fa za aloha tegna tsoriky aminà fa fônakah mbola midobodoboko aminà fogna e ziska za fô maty. Raha mahagaga za madamo amin'ny hotelintsika toy mpiasantsika koa ne tsy ampy firy vôlagna akato efa lôso ody anareo moa raha magname vavavava zare sa raha ino tegna tsy mahatamagna zareo ato amin'ny hotely toy ato ohatry zay io mbola vonomoaly Nicole fa nitoravana ato kanefa tsy hela nidiran'izy igny niasa tato ino loatra ma problème ty agny. Fahitako raha diandreo akato kony tsy hiasa bkony rababane hitako andy hinankany fô zareo aminjay efa mahay maventy fô zaha fô Nicole igny tsy ampy herignandro izy niasa tato efa naventiventy nakahy kony e na zah gaga. Amin'ny rariny baka zany madamo, hotely ny antsika e, resaka sakafo akato, maro akia raha ny hanin'olo ake tsy lany, Ankogno zare zigny hoany zare na reste anie regny sa nao hiady ronkagna hihinagna. Hanigny tsy lanin'ôlogno regny. Apa! Sagnatria ny vava! Olo koa samby amin'ny aretignazy e be! He! Zany baka izy! Zare mihinagna hambiny hanigny tsy lany ke! Mihinagna reste zare! Maventy! Tegna tsy vitako amiz'ity ne madamo le andeha agnatrignatry hanign'olo amin'ny hotely akagny e! Raha vao tsy mahavita anao, tsy mahita mpiasa, tsy maintsy demerde fô anah magnatitra hanigny amin'ny hotely akao. Za akato an-dakozia akato manasa kapila. Asa aiza olo avy ambanivolo aby regny, izy regny tato ho ato kony tsary nandalondalo mbô nagnontany asa. Salama madamo. Salama e! Kaboka antsika akato tsaramaso aveke hena ritry aveo lako saosy koa. Ehe madamo, za tsy hinan-kanigny fa mbô mangataka aminare za fa tegna tia hihinagna e. Hum! Zany koa nefa tsy lamaody amizay mademoiselle mangataka hanigny am fa ohatrizay oe aleo na miasa mbalô zay vao mahazo hanigny e! Vatagna na mbola tanora be arena hitako tegna mbola matanjaka e ke tsy hiasa. Kay za baka madame tsy mahavita miasa ko tsy homagna hely aloha satria zazantegna fa faible. Zany madame aza akasarotigna koragna zany. Ame hanigny akalo aho izy avekeo izy ampidiro miasa. Aa zagny magie io misy ankeran'olo tsy lany hoano ary ana avekeo ko avy mihinagna aloha mandeha miasa. Ma madame e misaotra betsaka e ary izy tô mbola misy tegnany fogna a. Zao izy mademoiselle a, anao ilaiky hiasa aminay akato, mikarama ohatra olo jiaby mandray vôla fa tsisy asa bôjiko hoe karama vary masaka tsy magnanjany fa Tegna mandray vôla anao. Ehe ramose, ko mifagnaraka tsika karama isam-bolagna, idirako. Ehe, tegna nahafalifaly mihitsy valinteninao, faly mandray anao zaho amin'ny asa akato sady mandray tagnana anah koa noho ny fidiranao amin'ny asa akato. Eh, misaotra anah ramose oe, mila mifandray tagnana zany atsika. Hiha, satria anao Namagna isak'ato ke. Fandray tagnagna tsy magnino. Humm ino raha tany vaiavy reo mandray tagnagna ramoseko eky hum hitetetika anjegny vadiko moa maharegny aminahy tsara izy niany izy aminjegny efa mantsimantsigny aby nitsofotry te mbola hagnano tenjegnijegny vadiko eke moa ambilabaka zare niany ho tojo fanako zare tsara baka re niany. Aa adiaso zaha antory tsara be marigny anah toy mba andaminantsika resaka karamanao. To tokony otrino isam-polagna zany mo karama amentsika anao eh? Ko araka ny menimenena ahy edy ramose, za hamena enigny aligny eh. Ia eh eh, tegna mafitsaratsara za aloha olo magnan'io satria mba mavita mikoragna tsara, tsy magnino zany fa kanefa karama aminjy zeo afatsy enigny aligny zany, zahay o tsy agnararaotra anao, aleo ze ampitomboiko hely atako valo aligny karamanao. Tianà sa tsy tianao? Eh tiako izany ramose oe fa le tanendriako baka tegna problème aketo. Humm nasaiky nantotroko ny ramoseko reo ndreo aby e ambilà tandrignesako mariny latabatra aketo raha koragnindre niany ko misy koragna hafahafa re niany tsy maintsy amiako fô. Tany andriagna zany e aza miasa loha anao ao misy kidoro ambadika akao ao anao afaka manao fiadanana tsara e. Magnino? Kidoro atao ino moa zagny e? Oa! Taiky ndraiky za. Ana igny moa tao madame. Ia eh eh. Izy io nitretrezy fa tsisy tany andriagna zany izy. Ke nambarako fa amintsika akao misy kidoro andriagna malalaka tsara afaka miadagna izy akato sady miasa amintsika akato. Ehe, za tsy mila vaiavy miasa akato eky. Tsisy kidokidorona zegny eke. Sady za tsy tia ho vaiavy indoa ndre akato lasiteko. Sady efa lany lasiteko varignoana te mazo mandeha anah mademoiselle e! Ma madamo e! Azafady e izy koa nampiadianare fa za handeha e misaotra anare ndraiky nagname hanigny za. Nagnino moa na magnano arantsiatotry be magnanio madamo? Ze olo tokony hiasa amintsika igny noho ny farahana fa mahatonga zeo. Aleo aloha demerde na miasa akeo e! Za ndeha hody lateko, sasa kapila, arosonah ke hanigny amin'ologno regny, za hody antragno akagny. Aa zao basy izy e, tsy magnino izy resintsika miasa akato fa manomboko lagniny ihany za fô mikoragna aminah fa anah tsy mahazo mikoragna amy ramose eky. Ehe, kô za ndraiky tsy magnino fa za vogno hiasa akato. Ary azovy mbalo mô agnaragnanao io ô? Ary melà agnarako, avy Ambarijeby. Ea, tokony izany baka raha tanà mba mangala ondraha madame fa tsy raha magnanognano raha faritany fogna. Ke arero aminjay ho akato amin'ny hotelintsika akato fa za aloha andeha hely an-tragno akagny. Ah, mandroso madame ô, mahazo mipetrapetraka, ino moa raha azo atana azy e? Mbola tsara ambalôhana. Mbola tsara. Za io edy magnontany anah madame ô. Ohatrino moa plan-kanigny aminareo akato? 5000 plat, avy eo aminjaigny 4000 demi, de kabaka misy amintsika akato, hena ritry, akôho saosy, de akôho ro mazava. Efa lany tsaramaso ndraiky fely mahôgo. Ah tsy magnino zany fa ataovo akôho ro mazava za. Armela, vary plat raiky avy akeo aminjaigny akôho ro mazava. Voaray tompoko. Kara tsy vahiny aminakahy ndraiky agnarana Armela zany. Pah! Izy ko zaza kamboty magnan'igny tsisy raha hainy andeha amin'ny restaurant ngeda be magnantô. Salama na madamo. Reto hanigna fa mazotoa mihinagna e! Misaotra. Kara tsy vahiny aminakahy izy tô o! Ah! Niasa amin'ny hotely moa zany niafaragna igny Armela? Ia madamo. Sady tô koa anjara sy lahatra dia tsy maintsy aretigna fogna zakaigny. Zay madamo e! Sady tsy tiako fohazonà koa le tantara talôha tagny. Mazotoa ana mihinagna. Hum izy koa nampoiziko anao ady niasa tato za tsy nandeha tato. Misaotra ana. Ata rano la glace sa rano mafana tadiavinà madame? O za ady ana mô tompony hotely tô. Ia za tompony hotely tô fa mademoiselle rô raha juste miasa aminakahy fogna. Hum Mbô nahazo olo eky nahazo igny kamo eh! Ave voretra koa ary mangalatra mahagaga izy hitanazy ekeo igny. Izy koa mbola igny olo ampiasainareo akato hum za rô tsy andeha aminareo akato eh! Na andaniako hanigny tô niany raharaha kara fa mahivihivy edy za zany matsiaro azy. Izy koa haiky edy izy niasa tato za rô tsy nandeha tato madamo eh! Tegna nialako tsigny. Zagny! Magnanjagny zegny fomban'ny vaiavy, ah io tsy maintsy roasiko akato eh, niany niany za mandroaka izy, tady hanimba fidiram-bolanakahy akato moa. Ary zany madamo eh, izy koa mbola hitako akato izy maraigny za mandeha mihinagna tô, signaleko aby namako jiaby re tsy mandeha aminareo ato fa nahazo olo voraitra loatra baka nahia. Eh eh, misaotra betsaka aminah feky madame fa io tsy maintsy niany niany roasiko akato eh. Ma, za zany kony karaha fa tsy à l'aise, Tô volanareo eh za handeha moa tsy laniko hanigny tô eh tsy tegna tsy laniko izy tô tegna azafady. Wa madamo, na sotro raiky tsy nohanina tam vary. Eh eh zay hoe za handeha za. Zy mora nivanavana nandeha tato koa igny voaroaka fô igny. Hagnano tsilitsilitsy tany jiaby igny andia sany ave. Izy koa mbola hitahitako mita mielakelagna am lalagna anaha tsy maintsy potehiko fô lalagna anazy. Armela, avy etoa oedenao. Nagnankory zay madame? Zao raha ambarako anao e, ahorogno ze de ze lamba nagnatin'ny sase ô ka, aveke tô aminjegny le karamana de manjary mandeha aminjegny ena. Zah moa nagnino madamo? Sa asa anah tsy tia anah? Ehe, zah tegna tsy mila anah mintsy e, fa manjary mandeha anah. Iay e, misaotra re madamo ô, misaotra ny vitanah. Fa tsy magnino zany fa zah handeha. Efa zay ny lahatra. Hum, hitetitetiky hagnaveta hotelinakahy akato? Izy efa tsy nanjary amin'ny tany misy azy kany magnano mandehandeha ato. E eo anao oo! Niroboaty ny vaiavy teny hihinagna tegny poinakahy nivolagniny tamin'ny patron-ko tagny raha tsy manjary ny foromporogniny. Tsy magnino fa andeha zah. Tsy maintsy mahita anjarako fogna zah agny ho agny. Oy! Mbô tsara koa zalahy fa iavely igny mety andeha hagnano bazary bako fahitako azy igny. He! Andrasoko ny mba antsoviny sao dia mba manjary mitodika etoa koa izy e! Sady le toe-batagna magnan'igny mihitsy tegna niriko fa ela mihitsy e! Fa zany mihitsy nagnariako vadiko tan-tragno tao e! Sady io anie heky tsara be koa mahita fivarotagna anakahy eto, fitadiavam-bola anakahy mivarotro tekola miaraka carte eto, tsy maintsy taraiky aminakahy izy fa hainy fa bandy ny asany ity. Tsy mbo hainy moa fehiny KT raiky 25 mille ary tsy vitan'izany koa tekola o 500 farany ambany mahazo. Satria baka zalahy eko natako edy kajikajy ko regny edy mpiasam-panjakagna le ambanimbany karama regny mety mbola resin'ny bandy amin'ny tekola ndreky kato toy agny. Ah mademoiselle e! Azafady hely kony e! Ma, Za moa tsy ovina lalahy? Ah ia anao vaiavy. Raha mbô ino eky lah raha itadiavany lalahy rô za ary fifenazy amin'ny hilany efa mibontaka aby tsy hay ino raha mampibontaka azy ary izy ndrey karaha olo mpivarotro feliky fogna ary avy eo misy kôpikôpy madiniky alôhakanazy e tasitasy re eh alô andeha togno fô antso anazy any sao de fogna mahazo dite tase raiky antegna. Ah misaotra namaly antso e. Mandroso mandroso mipetrapetraka mahazomazoa toeragna mademoiselle e. Misaotra ingahy. Ia, kabarinao avy tagny e. Ehe, nagnantogna antsonako ne. Ary natô mahery fogna lalahy toy. Lalahy be ohatry tanà io mivaditry feliky. Ohatry e! Mademoiselle a! Ohatry ny misy raha tsy hainà mihitsy anie e! Tsy feliky toy fa katy, tsy ohatry fely mafana regny. Hay, 5000 feo iny araiky izay io hitanao io. Hitanao ohatry araiky toy izay, 5000 ohatry magnatô eh. Moa, zany eky e! Ary kapoka manankôry koa moa iny raha manjary haroze i kôta kabaka. Oh sisisisi huika! Very lavitra enà mademoiselle e, tegna very lavitra! Hitanà regny e zalahy mibotabotaka fiffi aby regny, efa mota izy toy, tsy miaro ino izy toy hafa miaro siligaoma fa moa tsisy raha haro azy, ary tsy kabaka izy toy. Aa! Zany zy o, ary fifinandre efa ambontoka ko amzy. Ary mampagnino mô zy oe, ino dikany hinanagna zy? Zay le hoe tompony tsy magniry ny atiny mademoiselle e! Io mampatanjaka Hassan Katy io! Fa le raha tegna antony nagnantsovako anah mademoiselle zao e, tsotra ihany, za hitanah io mila namagna, namagna miara-miasa zany. Asa daoko izy koa mety mademoiselle eterina hely daoko bazary-nah de miverina mipody aminakahy eto anao. Ehe! Tô tsy bazary fa lambako fogna agnatin'ny sachet tô. Oay! Anao toa koa karaha olo jombilo regny e! Mindendeha lamba misasa sase tsena vinagny e! Anao toa ihagny moa raha olo misy problème sa manakory loatra? Eh lalahy eh! Lava be tantaran'izany eh! Fa tsoriko aminah fogna, za hitana amze key tsisy tany handriagna, tsisy olo hay feky ny mitanagnany antsohihy to. Ah! Tonga soa nao mademoiselle, tonga soa milapa! Ya! Mantentea raha mariny zaka enao! Avy eo miambembe mivarotra raha vita de mandeha aminahy agny enao, agny antsika mipetraka. Eh Zagnahary eh! Tsy sitrapoko aky andeha hagnano tô fa ale za andeha hagnaraka azy fa mafy loatra jaly mahazo za zany. Mirenireny tsisy tany andriagna tsisy olo mpitsara. Ohatra e! Ary na karaha tsy mivolambolagna mademoiselle sa manakory? Tsy nanigny vavonina sa hoe tsy mahafalifaly anah donc koragna natrekiky aminao igny teo? Ah zao izy e, koragnantsika tsy de tantsika lavabe firy koragna fa tsika efa mivarotro. Tô volantsika jiaby e, tano. De za zany tsy tapagnerigna fô mikaty tsika ndraiky dite cola reto. Ma ramose, vola maro be reto kay za fogna ahitagna izy. Ia! Satria baka anah nefa olo niraisaky madamiko mitsy mademoiselle avekeo anah olo tiako, tsy maintsy anah fô ampitanako vola. Eh eh, ikehiko raha koragninà zany fa hafa lany heky za am fiainagna tô eh, tsy maintsy tanterahiko sitraponà. Oa zalahy e! Tegna tsy azoko mihitsy e! Oa ry Mela ô! Nanakory moa ty kôlahy oa mbola tsy voamboatra zalahy, taraiky kony e, lera mandeha fogna. Oa hely tavela Paul fa andraso. Ah! Zany zalahy tsy ho dinika e! Izao rô izy ry Mela oe! Anah mindeha ho te kôlahy reo ave fara fô za to de ndeha quatre eto alôlôka fô sao de client nah regny tsy adigny za aka fô baka. Andraso baka. Alôka anah andeha malôha tsara raha mandalo ho enah. Ah! Za zalahy fa hempaka e! Taraiky anah raha mandalo fa tôbily mandalo amy lalagna magnan'io mbola mandalo manakôry koa! Mbô volagno karaha koragninahy oe! Eh Léopold eh! Afa helahela baka za zay nidoko taminah tato kay! Za amizay key bikibonao eky eh! Ah! Tsy tsy azoko mihitsy ery ry Melao e! Zany koragna haligny am fandriagna agny fa tsy andro matsagna jiaby toy! Tsy mbo nivolagny zany rehetra na aligny! Ah ah ajanogno ajanogno agny rô zany e! Ah ô Léopold ah! Ô Léopold e! Ah zalahy taraiky e! Ah karakôry manafo? Ah afa mivirina aloha re tsy tonga! Za rô monsieur le KTK oe! Ataovy ny cinquante mille fô! Tss! Ah zany anah fô mahataraikiraiky ary mila amezo ka ty cinquante mille kady zaho. Ya, andraso agnavahako azy. Ana zay bka namanamana aretana fondrofontro nihinjare. Ao, tô, amezo azy agny. Ya, ah tô i babalahy e. Ha! Oh laolo Paul a! Karaha nahely fô raha to zalah. Ah tô laolo ampidiano agny fogna avy am fivarotagnanao agny za mangala e, tegna marigny. Oa Paul a! Olo manakôry moa misafidy be zany akao e! Afa megny mbola miriry koa! Andraso za hiboaka akagny. Azafady aminà lalahy e! Afa magnania fagnanaovana izy mizika io fa afa lafo angalagna izy ambanja akagny. Ah! Anà moa izy toy ato ka raha tsy vahiny aminà ndraiky isaorana io mademoiselle a! Ah! Mbola tadidinà fogna zaho, za nangataka vola taminà nidina vazagna igny tô. Manafo! Tss tsy azonà koa, tsy mademoiselle zany fa madame-ko. Efa ela izy taminakahy tato fa tsy de boakako loatra maseho masoandro aminareo arô fa nifintika aminahy antragno ato fô. Aa ary iny fa basy nahatonga izy tamin'ny andro araiky igny karaha nalotoloto avy eo mangatangataka zay. Tegna nampalahelo ndraiky kony izy tamin'ny fotoagna zany e. Anah lalahy tô za mamao fôtamandry akeo e, katinah koa fa azonao anah manjary mandeha. Fa tantara taloha aza fohazanao ake za korokoragninao ake zany. Bon, zao aloha izy Léopold a, andeha za fa miteraha fitolahy fitovavy ireo e, ndesiko fô ndraiky kato fa tsy magnino. Ya, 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 ya e, ok zalahy e, aza de atanareo fialagna namagna zalahy fô hainare baka olo manambady tô iagny efa hainareo e. Ya, ya, ok zalahy e. Tegna nisy raha namparary fônah nivolagnin'le zalahy igny teo ry melahy ô, ana teo moa raha fa navy mpangataka. Ya Léopold, Tegna nijaly zah te, ary tsy eky namono tegna koa, ary tsy eky nivaro-tegna koa. Fa Zagnahary mao misy, izy zah ze toa avy aminazy ekeo e. Ah bon, za doko fa izy eh ko agnanjany edy. Oa, te kola na atao ndesy fa fa vitako ne! Ndre. Ah eh, aza atao ndesy ke. Ah zalahy, misy raha tegna mahalany fagnahy zah marigny kone, dikan'izany raha azoko tsara zany madamo anahy tegna fa avy mijaly le mpangataka regny mitsy kone. Or izy bikiboko. Huh! Raharaha a! Ah! Zany aloha fa tsisy lera nialagna akao eky zaza fa agnaty kibo zany. Vao najanona ty zany balabala amizay boka manafo mandeha mizaha mademoiselle madinidiniky bababôtsiny mandrapitrahan'ny vaiavy madamo anahy io ao. Tsy mety zay mihitsy solution e! Vola misy eo katy magname toky. Fa izy koa raha ohatra tsy madigny feeling-nakahy miainga am fiaignananahy ty. Tsia! Manjary mandeha koa izy e! Ah! Amblende sy ny balabala mampahazo tanagna mitety haka toa ihany kibonazy io. Oh Léopold rô, tegna mba niova koa laolo tiako lanare toy, toko rô tegna tsy mitovy le figiaka ekeo igny e. Tsisy sakay tany laolo. Zany aky Fredy, andraso koa ny somary andramako sto ihany ah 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 hum tsy natany vaiavy sy sakay tany raha toy, masaiky handatra aby raha toy zalah, izy raha farany halako raha tany madamoana ahy tegna marigny zany e, asa fagnahinazy hoa ny elefaneziko doko. Aiza koa tany ahitagna tekola am tanagna any Antsohihy toy mbô mana fomba mivarotra izy toy afa na edy zany mbô mahay magnamboatra izy toy mba normaly zay koa nanjary niova koa ny qualité ninao. Ah tegna azafady zalah Frederic e, tegna azafady fô madame naka mintsy tegna nagnano faux pas taminazy toy, nadignany zany nagnano sakay tany taminazy io, ah izy havigny kay Frederic e. Oa azafady seho eh! Haiko ndraiky fa hena anton-diako tô eh! Tsy zany? Tô izy agnaty boîte boîte tô de efa ataovy agnatin'ny thermos eka. Ah! Tsy! Manahery mila tegna tsy sérieux marigny velon-tegnako ny stoa iagny e! Zay client jiaby fa mimenomenogny amy raha tagnao afa masaky matrama amy raha toy agny. Tsy! Oy! Ary tsy ratsy koa o mademoiselle toy, tsy maintsy rako fô iny any kômôdy. Na anabavin'ingahy io na vadiny, tsy maintsy korotoko foa iny any. Zay fa ok Popol eh, za io mbola andeha handro. Aa hein! Eke minaboka ny any aza asiagna sira koa rô akagny. Tss! Bon, zao Léopold e, aleo aloha za hiala ko fa amaraigny koa za mipointy aminah aketo fa tegna ah tegna tsy normal rô tiako olana niany karaha tsy mba randratandratra tsy haiky, zay fa amaraigny roa eh! Ah ia ia sy mialamiala tsigny hely fogna zalahy azafady aminareo fa mao maraigny izy tsaratsara ny toy ndraiky ok. Aiza tany moa ny vaiavy igny? Andraso. Ah izy rô izy hay! Tsy maintsy rahako foana niany, eh tsy ahitako tany misy anah niany. Ah azafady edy mademoiselle azafady. Oa, ana moa fa tô koa. Ary ena teboka karaha hitako nigiaka teo kola taminay tarô afa nagnaraka taona. Eia, agnindrignindrinah mitsy programme anakahy io. Raha misy ino eky zalah? Tsy zany baka zio mademoiselle fa indesin'ny fitiavagna de tafidelira e! Humm! Tsy azoko mintsy raha tiana te tato lalahy e! Za kony vadin'i Léopold e sao de tsy hainà fogna zany! Ary sady hitako koa nareo ndraiky Léopold mpinamagna be magnatoa! Za tsy magnino zany mademoiselle e! Mba raiso maha fitiavako anao e! Léopold zany anie mademoiselle bandy sodoma anie zany e! Tsy azoko ramose! Ino moa le sodoma? Tsotra zany e! Bandy maro vaiavy zany e! Bigaka toaka, mbola tsy hainà koa moa zany? Sady anà anie tsy tiany e! Juste hoe mankalefaka anà fogna izy fa tsisy fitiavagna zany. Tsy elenao mademoiselle miaraka aminakà ohatr'izeo zany e directeur e! Aza hitanà io managna tôbily efatra, quatre quatre mihitsy. Fa noho ny hoe ilaina zany le fitezam-batagna de mba magnanognano sport hely za mba mandeha tongotro. Aa! Marika anare manam-bola zany edy, mbô mboaro hely edy za. Aa! I raha resa-bola zany ndraiky tsisy olagna zany. Ty misy roy aligny ty crédit-nao e. Oalala he! Roy aligny tô edy, tsy mahataitry za zany e, fo hitako mivadiky. Zao ary izy e, lolo mba fankahitantsika niany ameko 200 mille anao de tô zany le fagnampin'le roy aligna ameko anah tegny roy aligny koa. Ah! Ok Base misaotra fa zay fa za hivily aminay hoe hody. De mba eritrereto agny ma le fitiavako anah igny e. Ehe lalahy e, zay hitanah tokony efa bikibony e, kibon'i Popol. Zany tsy magnino zany e! Fa le faharoa aveke zany mba hanintsika roa kosa e! Zany? Ok aloha e, zay fa hody za, atao lalagna anakahy. Moala he, mbo hafahafa lah toetran'ny lalahy igny e, afa he ny zah vadin'ny namany mbola saiky nizingigny fô. Hum raha tsy fomba e, vola adala tompony tô hoaniko fô. Hehehe, tsy maintsy lotofo fô dossier-n'i Léon Paul. Bandy Sodoma magnandreky e tady azaka vaiavy magnanigny. Ah tsy maintsy lotoko jusqu'à farany io. Aminjay vaiavy avekeo mandeha aminah tô ngiagny aminjay mibalabala mandeha agny. Fa anao jam magnaraka vaiavy igny tonga de efa mikohy etsy. Embo any tsy ho tavela aminah. Tsy hainy marigny moa azovy manafolahy ty he! Mba ndra mirekireky. Voilà! Mbola tsy nody fogna Léopold jusqu'à amizay ke afa folo aly. Raha tsara natany tamin'ny fiarahagnanay nody haligny be magnatô. Kôfa lany dite kôlanazy izy efa mody edy igny. Ary tsy ampy valo aligny izy efa mody. Mahagaga zaho sa matoky za bikibo de tsy kontokontegna? Aza tatany fa amiako mafy edy izy e! Tsy hainy moa vola jiaby reto aminakahy, bongosika agny izy kô isary lefaka. Armela ô! Ro Armela! Tsy koa finaritra agny toy e! Anao hoa mora mampiditra lehilahy koa zala! Anao niany zany ako mitraka mamay anao niany e! Ma, raha tsara natany Léopold eky lah matsiasiaka zah magnanjany hoe tsy vitan'izy tara mody kay mbola zah ndraiky isiatsiahany. Za zany zala tsy te mono zanak'olo e! Za niany ko tafiditra eka miala hegny anao niany Armela oe! Havy lahe! Havy aiza tsy mety havy io! Ndre, midira! Anah karaha mbola be vava fô! Kaina anao! Wa Léopold! Ataovy baka magnaraka! Tsy mbo hainao olo reraka avy miasa avy akagny enao taritarika manao kitratra ke! Anah fa tsy vitan'ny mody haligny mbola zah akadiko ampona. Anao fa vola jiaby aminao ay. Ambany fandriagna ka zah Léopold. Zao koragna tsotra ambarako anao ry Mela o! Amaraigny maraindraigny be, ahorohorognao boriborikona jiaby lôsona mandeha. Za tsy mila kibo tsy hay ho avy agny avy agny zegny. Tsara ô tsara fa mpagnimpagnehe sase hely bilibile igny misy lambanao avy tagny. Ino koa ndesina miverina mandeha aminareo agny. Oa Léopold, ino lah raha tsy nataoko anah mahatonga anah magnanjany zaha? Anah moa tsy mahay teny gasy tsy mila discussion izany accord mbola vango tefaka ndraiky vavanah io e. Eh Popol fa nahampy aza Ary mangina. Tsy hay reto vola reto tantany ambany fandriagna akagny. Zany tady tsy reto fa tsy angovonah. Mazava aminah zany? Toa moa volanah sa volan'inona? Ao. Azoko volana reto. Antoniako amizay enao. Azovy na bikibo anah. Oa, anah kony na bikibo za e, za kony tsary nisy kibo za nidriky taminah tato e. Magnino tsara he! Aretigny nahazo anah zany. Bon, manjary mandeha anah fa za tsy matarimy zany ka aretigny io e! Haiko aminah mandehana maregny. Léopold a! Andraso anah tsy mamo laha tsika mikoragna aloha malôha anah mandry. Ha! Mamo? Za tsy mamo za hitanah io. Olo mahitsy tsara zaha. Ngiaka toaka fa za mo za tsy mamo. Hitanay rantsan-tagna igny telo izy eo ampiako araiky izy efatra. Mazava aminah zany e! Mamo zany zay zany hena mbola mba nahazesik'i nay heky. Robe fotsifotsy hely io. Encore mamo zany zay zany masonao io sa namaka lepakôly mbola mezaka tefaka koa. Léopold, Rango nipitrarako taminah tato kony zah tsara naharegny anah misy fofon-toaka magnanjany e. Alô malôha tsika ho andry amaraigny zay avy manohy koragna zany. Ambilao agny koragna zany. Huh! Zany atanao zany? Tegna ny voyage haligny baka fahitako anay. Ao, ahorogno entagna jiaby lôsana mandeha zeo izy, zeo izy, koragna lava. Oa Léopold, andro efa folo aligny ke, andeha aiza za? Za tsy mahay zany e, ahorogno saseblenao e, ndana mandeha. Tsy ndraiky vonoin'ologno akagny eky zaha. Oa zalahy e! Ambilana am vonoin'olo akagny dawa tsy mbo hainà helokaloka am tany tsy vonoin'olo anà. Tsy efa nazatra anà moa mandendeha magnani afa mpandendeha magnani ny atako anao e. Anao tam tena hitako ndendeha sachet bleu hely igny. Asa avy taiza anao igny? Igny moa tsy efa diana rehetra nahaligny izy igny. Tsia! Eky aminà mandiana na mandeha ary mialà fa anà niasa la aratika eke pokipoky eke na vonoiko e. Ma zah Léopold tsy endeha eh! Zah ve vonoin'ologno ary tsy vitan'izany kony zah fa bikipy tô mbola ndirenireny handro aligny, manintsy? Tsy handeha! Bon, zao izy, izy koa tsy tianah ologno zany hamono anah olo am lalagna egny, zah hamono anah, aiza misy anah boriziny anahy, maratra ako anah niany. Oye! Vonjeo ô! Vonjenareo zah! Ambilà basy zah handeha Léopold eh, izy koa fa zany edy tianah, ambilà zah handeha basy. Zay anah mandeha agny. Ary zah basy mbô mezo vola hely la saingy sako tsy antagnako ndreo eh. Odre! Ndraiky nisy vola anah moa trantragno trantragno anah tato. Magnanino koa anah mandeha tsisy vola miboaka agny, ndao agny anao eh. Ia Léopold a marigny baka ninao ô! Afa misy zanakanabaka aminakahy akato de atana magnania zah ialanay nefa ny hainao edy tezaina anam tam zah mbola tsisy izy tô eh. Hagnozogno fahitako anah zany hagnozogno mô! Mandehanana anah mandeha fa zah tsy tolany calorie aminao ato eh. Ia base eh andeha zah, veloma an, veloma anah Léopold. Eh ndao eky veloma manakory koa tsy nany andeha igny. Hein! Be tetika miteza zaza bonheur za io. Ma, ezako tany himboako zany niany andro fa aligny. Hum! Ary kabone reo ndre tsy migadra ambilaza andoha ndre kao eh! Sintrany eka za mandry tozay za ndirenireny ekagny. Ary heky beboka za koa mandre ndavarangagna ke Vanintsy za ndreky kibonah be to. Ary empogno safo koa magnano netana. Sintrany za hilefitry fogna andeha akagny kabone ka za mandry. Eh Zagnahary eh! Tsary nisy jaly nagnantao eky doko jaly mahazo olombelogno eh! Donc zah mizaka azy amizay key. Oasa, ino raha tany vaiavy toy? Nanjary nangataka sa nanjary lefaka? Tsy mazava aminah a! Vadin'i Léon Paul igny ty! Hein! Andraso antohin-kero i! Ah, ahoana Madame Léon Paul a? Salama e! Ary ino ma raha mahazo anah toy i? Karaha nanjary nangataka vola amin'olo. Avy eo koa tsy kapa hely ny tongotro, lamba naloto ary lazainy amin'iny karaha misimisy fofogno, karaha tsy haiko. Ana io ma raha taiza? Eh Frédéric eh! Nisarika zay ro Léopold igny eh! Za nahaligny ko nandry tagnatin'ny kabone eo eh! Zany mampisifisy fofony za eh! Satria aby ka izy efa hitako havy ratsy seka andeha hamono za amin'ny meso, aleoko zany za niala ta fogna eh! Raha fa nivolaniko taminany zany ary Melao e! Fa nao tsy nino za anao. Kay manakôry zany Frédéric? Kay na tsy afaka andray za eh! Ahahahaha tsisy hevitry satria any ary Melao e! Anah tamin'igny hitako mbô nadidio Mbô mbô nisy raha nizahavagna fa na zay hitako nakolesigny aha tsy possible tsy vitan'izany anao maimbo avena mbola bikibon'ingahy igny koa hum ndà malôha anah mandeha eh. Andeha aiza moa za Frédéric eh! Anao edy ôlogno mbô haiky amy tanagnan'i Antsohihy tô. Ary mbô amezo vôla hely za azafady. Ya, amy maha olombelogno anah ndraiky tsy magnino fa ameko vôla hely anao, tô misy 500 tô. Vidianana ho tsy haiko zay raha vidiana aminazy. Oa! Nanjary tô ndraiky valin'ny vola efatra aligny namena zah igny, nanjary 500 afaragnany. Tanary mela hoe, za tamin'igny mbola nanam-pitiavagna anao fa amizeo izy aa tsy lasa e! Zay, tsy magnino fa ampiako izy igny, ampiako 1500 mba 2000 izy avekeo. Zay fa tsara tso-drano anao e! Ya Frédéric e, misaotra fa tahian'Andriamanitra ana. Zay vao tegna nidiran'ny problème za Zagnahary e! Fa sahiragnana moa magnano ny tany ary amin'io koa za mbola bikibo. Maty eky za Zagnahary e ampia za fa tsy haiko raha atako. Atako manankory eky Zagnahary taiza zaza tô za amin'io tsisy fidiram-bola. Ary kibo tô ndraiky mbola roa vôlagna. Tô tsy ndraiky alako moa nefa ny za hangala izy na vôla angalako azy tsisy. Ary vao maika gidragidra koa hangala zaza zany. Mety ho faragna am fahafatesagna koa za. Eh eh! Tô ndraiky tsy maintsy ankigniny am Zagnahary fogna eky fa afa tô lalagna imboantegna ke tsy maintsy zakegny. Ary he be o, tsy maintsy ho hisy afaragnany fogna tô fa Zagnahary tsy za fogna magnantô. Adray, tsy ity ilay vehivavy tamin'ny ray andro iny? Ary naventy izy an, sa bevokan'ny olona adala? Alao aloha resaka faraparany aminah sao de niova hevitra izy. Ah, salama mademoiselle fa ho aiza anao zany e? Salama e! Aiza i mandendeha fô ve mbô mahita raha? Fahitako anao ty mademoiselle anao karaha niha naventy nefa taloha anao nahia. Eh aza mandatsa anah ramose fa mbola tsary niova jaly eh. Anao ko nagnaraka rankoranko mademoiselle taloha regny, otran'izay anao fa tafa, tafita e! Zao enao zao maimbo sahiragna. Eh ramose eh! Za tendreko ko nanambady fa nariany vadiko eh! Dikan'izany mademoiselle nao tsy tiany, za taloha nakatia anao agnatin'ny fo madio, f'enao tsy nandray. Mademoiselle, mbola mahafaly anakahy miteny aminao fa mbola malalaka place. Ndao anao hanaraka anakahy, karakaraiko anao mijalinao io. Tegna mampalahelo anao. Za hafa leo aminy lela maminare lalahy oe navoa za tam voalohany igny efa nafay za fa ampy za zay olo tsy nampoiziko be hampijaly za lasa nampijaly za tam farany kay za fa tsy matoky lalahy ambilà fogna za magnantô ramose. Hitanao mademoiselle, anaran'olo zany tsy mandresy fa anarako mandresy. Dikan'izany toe-tsain'ny lalahy tsy mitovy fa mahaiza misafidy. Malakilaky mademoiselle fa valin-tenao sisa ambesako e, dia andeha hody antsika. Aa! Zany tianao regny? Izaho tsy agnaraka anah ramose oe, mizaha vavaheva hafa anah azafady. Fahitako anah io boka ramose o, tegna no akôho namana todin-dôkotry zany. Fa inona dikan'izany mademoiselle? Setry amy raha tsy nintegna. Sa nao te hamelogno ny vitan'ologno? Za hitanah koa nefa bikibo e. Zay zany mampiventiventy ratsy anay e, bonne chance anao mademoiselle fa tsy idirako zany e, za tsy hitaiza zanak'olo zany. Hum nahampy anah tsara baka ze. Aleo izaho nitaditadiagna ny mpiasampiasan'ologno namana sanasa lamba fa fapareo ity. Sady aminjany koa mbô misy ividianako lamban'ny zanako, ividianako hanigny hoaniko de agnomagnako fitirako izany. Eh sera fiainagna e! Asa mbô firiagna ka afaka alokaloko manakotry fiainagna anah zany. Za ndraiky matoky Zagnahary fa tsy ho ela mbola hiposaka aminakahy fogna masoandro. Ma, za zany ho nandeha amy Iarsao igny satria aboka andro io fa aligny, haiko be izy efa ampiasagna anazy ireo za andizaha anigny hely sao de fô mbola misy aminazy aka. Ary za avy avy aminazy akagny aiza koa tany handriako Zagnahary e! Hum, tsy maintsy hiforomporogny amy kabonen'i Léopold fogna eka agny za mandry. Oay Arson ô! Oay Arson! Ouais ouais! Azovy ma zany e! Ary mela photo! Ay aa andraso mba zay boaka agny. Boa! Karaha naventy ndraiky ana tô! Ary tô toko zalahy e! Tsy aminare toko jaly tô ihagny! Ehe Yarson eh! Nisy problème maventy koa za hitanà io eh! Nafinafy ny problème niaignako talôha igny koa mahazo za amizekey. Moi, izy koa problème edy ry mila andesinao aminahy toy aa andeso agny fa reo agny reo agny fa mifampifaritarita mahakasiky problème zany fa aza andesindesigna etoa moa sode mifindra aminakahy toa ko problème anahy zany. Mon, problème anahy tô ndreky ony Yerson tsisy lerany andeha hifindra izy aminao eh, za hitanà ireo Yerson tegna be kibo eh, zany sosiko problème mahazo zah tô, ary izy tô Yerson tsy sitrapoko fa voafitika zah. Raha fagnahy manankory loatra moa ry mela taminao i tagny nahatonga anah nijetrajetragna amy raha magnanjany e! Oazavavy e! Fa sahiragnana mafy be io ary mela mbola nasaiko nagnanjany foana anah zalahy tegna tsy haiko eky raha koragniko aminao e! Anah Yerson za magname tsigny za eky fa ko misy vary aminao ameo e azafady fa tegna ty hihinagna za. Ah, ya eh, aminakahy ka ndraiky tegna mbola misy vary malôha e, fa tsy magnino ndraiky zany fa amezako anao. Ke anave mô izy koa avy mihinagna mô mbola mitetitetika andeha aiza koa? Za fa mivôlagna aminà ry melahy fa tegna fa haligny andro io, sôde koa mbola mitetitetika andeha hody koa anao, hein, anao sahiragna. Eh eh Yarson, sady za ndraiky kony efa misy tany andriako zay akagny hogno eh. Ke aiza mô tany andrianà zany agny e? Ehe, izy koa tsy mahazo malalaka za am barazin-tragnon'olo zay andriako, za mandre mikabone fogna satria aby ka zany efa nahazatra za mandre mikabone zany agny tany fandriako. Hum, ialagna tsigny malôha ry mela fa tafokoa hela e, fa zao izy, ndà malôha anà hômagna, anà avy hômagna avy ao antsika ave mikoragna. Aiza moa tany misy hanigny zany Yerson? Amin'ny tany misy gônigôny fandrianao aka? Ya ya, izy agnatin'ny panier ka. Defa sakafo miala tsigny aminah ry mela oe fa zo afo somary helihely satria mô zah tegna tsy hagnampo anao mbola hipody eto niany tô. Eh eh Arson tsy magnino zany, kibo baka kôfa mafana fana hely efa makiakandro edy e, efa isaoragna be ana. Oa zalah ah! Za kony efa tsy ndraiky minenigna fa tiako zalah vaiavy igny e! Tegna marigny zany fa tsy haiko a! Aza ino mampinainay azy nagnanognano bikibikibo koa ah! Ah! Zany aloha tsy ataoko sakagna e! Fa aleo izy tambitambeziky de atako raha mahafalifaly foana azy de izy avy eo alaiko vady. Fa zany kibonazy zany tsy ataoko sakana zany. Aiza zalahy ke olombelogno misy fagnahy be ohatry azy igny ke io andrenkady kabone zany zalahy tsy fatan'olo eh. Fa izy aloha tegna mba tiako he malôha ologno nazahoany kibo eh. Fa izy ndraiky aloha koa tegna olo lefaka nazahoany zy ah mampanahiragna zany. Ma, tegna hely marigna edy hoana hanigny i Tahy Arson eh, fa izy ndraiky misaotra anah fogna. Zay fa za handalo i Arson eh, maraigny. Ah, mbola misy koragna-tsika mademoiselle fa na aza koropaka. Ataovy malakilaky e koragnana i Arson fô handro io fa haligna eh, tsao de fogna za niany tsy mahataoka mandeha am kabone fandriako akagny. Ah, zao izy Armelao eh. Tegna tsy ndraiky ampodiky aminah fa anao iza lahy tiako eh, tegna marigny zany. Ary mba raha mba angaviako aminao, fitiaviko anah zalah aza ambanimbanigny eh, tegna marigny zany. Ary tsy ndraiky nampafantariko enah koa, ziska zah fa ho zah maty, zah tsy hanambady ologno zany ankoatra nenah. Lendeky zah ary mela tsy managna taranaka fogna toy zay zah tsy hanambady enah. Fa izy koa aloha tsy tia anah zah, amezah feky zaza agnatin'ny kibonah mba tarimiky amizay mba hoe hoentiko mba ho souvenir ho anao. Marigny ho ananinah i Arso ô! Na fa regninah zaho bikibo tsy nahakivenah zany mbola namena hanigny zah tsy nitoroavanah fa fônakahy mbola voadona loatra de alô malô zah handeha i Arso e! Fa agny aminandreo raiky agny ahimpodianako aminao ake zah hagnome valiny maharavoravoanah. Oa ry Mela mbola zany koa ro volagninah ah ke mba firiagna loatra ma raha zany zalah fa zao izy ry Mela oe izy koa hagnanjany fogna any tany anah zalah tegna aza tahela valiteninah fa zah eto kony zalah fa kotsitra fogna amy iaho e. Ia Iarison, anah koa tegna tia zah marigny efa nahadigny anah hatrizay kay tokony mandigny fogna anah satria anah hatrizay efa nahadigny fogna. Ia ô eh tsy magnino zany e fa anao aloha ry Mela tegna tsy de tiako loatra anah ndeha hipody ho andraiky abonen'ologno zany e fa vahaolagna ameky anah fô de zao hoe aleo anah zany mandry agnatin'ny gonigony hely fandriako io fa tsy magnino ndraiky zah eto antototriky eto fogna ziska marandraigny zah eto zah tsy hoandry miaraka aminah. Ia Iarison, ikeko koragnana araiky zany fa hitako tegna fahitana zah mintsy ny itiavana zah. Mahoana! Tô ndre mipetaka am rimba toa misy misôratra e! Vakinisy tô ndreo mitady ologno hiasa. Tsy izany vakinisy tô moa? Humm izany! Andraso kônkônky. Ody e! Ody! Mandroso! Salama tompoko. Salama e! Anah moa mitady azova azafady e! Azafady madamo e, tegna ialako tsigny zaho koa nagnonkogno anare nampijaly anare antragnonareo ato fa za i tegna mitady asa e, asa mankôry? Anah malotoloto magnani nana zany masiso aby kena ahandroneo akato? Hum tsy possible. Mbô miangavy madamo ô azafady, za tsy ologno lefaka fa za olo mijaly fogna. Ma, andraso ake malôha e, za ndeha hagnantso ramoseky. Nampiditra agnatin'ny tragno akato kony tsy haiko loatra sao dia mantsiniko agnaty tragnonay akato e. Ia madamo ô, tsy magnino fa hitsangana an-tany eto zah mandigny zany. Ma! Za donc kovore miasa akato, tegna hajaiko laha asako eh, ary hiezaka zah hagnano mbohadia. Ary hologno reo ato ho anah karaha tegna manankanagna marigny, raha mbô ho eky ahandro hanignin'ologno maro mpanakarena be magnandreto, Nandre fogna am regny o asa sy ma fôtsifôtsy re tsy hay sa ino. An! Ay ologno zany e! Io izy entany. Ha! Reto ma tsy olo mpangatakataka isaka zoma eto regny reto? Ah, inona inona zay mademoiselle? Salama ana ramose. Eh, tsara fô. Kabarinao? Ah, zay tegna misy kabary ramose oe. An! Za teboka za fa nikoragna zay rony madame na de hitady asa radiako aminare akato. Mademoiselle a! Mba fidifidio ihany zavatra atao. Jerevo lambanao, maloto, tsy kapa hely amin'ny hongotro amin'io. Tsy hay hoe ino agnaty sachet akao ohatran'ny misy fofon'ny letchi lo zany miboaka avy ao. Asa na fofogny haignà zany zany izay zany. Tsy possible mihitsy anao ndeha hiditra an-tragnonay ato. Na mpanome hanigny alika io aza tsy hameky anah lasa te asa zany. Satria tsy mendrika zao endrika anah zay mihitsy malôha. Ndao mandeha agny. Mifona za ry tompoko aza tamagnanjany za. Zany tsy olo lefaka fa olo mijaly fogna e! Ary zahi kamboty. Olo avy aiza moa anao azafady? Izaho tompoko olo avy Ambarijeby-Sud akagny e! Humm Ha? Nagnino? Zany baka. Avy aiza tsara be anao mademoiselle? Za avy Ambarijeby-Sud hoy za. Hein. Anah koa tsy olo avy aminay avy agny. Anah nataoko nahita raharaha foana anao nidiko vazana. Ndao malôha anao mandeha miseky arô amin'ny pompe antany arô. Satria le ampiditra anao ato amin'ny lotonao mihitsy malôha mbola tsy mety. Samby antsika boka Ambarijeby baka izy tô de sarotra be ny manary anao. Ndana karakarao izy madame de refa avy miseky izy ameo izy lambanao le tamin'ny anao mbola jangoraka regny de ampidiro antragno izy avy eo. Ndana sakafo mandeha miseky ladosy arô agny fa za andeha angala lamba sikinina. Manaova madio tsara edy e ka fa misy savony mangitry. Eh misaotra re madamo eh. Nahatetry za raha nikolagniny vary avy hely teo igny sady nahalasa saigny za koa avy Ambarijeby zany hoe avy izy kamboty. Za aloha le izy kamboty tsy de rarahiko loatra an, fa le izy am tany fiaviantsika mihitsy eo zany tena nampangoraka foana ka, satria olo samy tanagna raiky de hifanary, tsy aky an'eritreritry anah baka zany, nagnano io tsika nianatra tamin'ny université tagny, Olo avy am tanagna raiky tsy mifanary, ohatra hoe zanaka any Antsohihy, zanaka any zareo boaka Diego, olo boaka Majunga, magnano fikambanagna raiky, de magnano zany koa am fiainagna am donia ty, izy koa misy ologno sahiragna avy amin'ny tany nipoiran-tegna, tegna karakaraigny, satria tsy hay na havagna izy regny na salasala amizany. Akia malôha anah fa za ndikarakara ôlogno e. Ia, aiza de atao hela loatra fa za ndeha amin'ny orinasa eo rehefa avy eo. Ah ia. Lasa saina mihitsy za mandinika raha nikoragniny vaiavy io. Tokotokony firy tagny ma zanaka anay ndraiky Katy nambela tamin'ny atoboavy dadin-dRazily tambarijiby tao igny. Hum! Efa elaela baka zay. Tokony efa gedageda zay sa naty? Ary dadin-dRazily tsy regny na naty na velogno. Tadiavigny efa tsy hay tany misy azy. Ah fa tsy anjara iny e! Mety kapoka an-jagnahary angamba mahazo anay ndraiky Katy ity satria tsy mety mahazo zaza. Efa nandeha nitsabo tegna ila ila fa eh eh efa tsy nahazo taranaka tsony. Manenina mitsy za io. Ary io tegna ivolagnako am tanora ankehitriny ndraiky ologno mangalangala tsaiky mangalangala kibo matoa anao nisy kibo avy amin'Andriamanitra zay. Aiza mamono ologno satria tsy mety zany mangala zaza zany. Fa nenay moa zany nateraka fa nony mbola samby te hanatra de nampitezaigna ologno de tsy nirarahina. Hein. Kobain-jagnahary marigny izy ty ka. Ao, mandroso amin'izay ny anao e, midira. Mantentera amin'ny seza eke. An, ia madame misaotra. Bon, za malôha anontany anao, azovy agnaranao malôha? Agnarako ramose Armela. Armela? Azovy tsara agnaragnanay io? Agnarako Armela. Andraso hoe vetivety malôha zay tovovavy, aleo tsy andeha ambadika ato ka ty misy raha resatsiko, resako aminao vetivety mihitsy malôha. Hum allô. Wala! Karaha taiky ndraiky zare naregny agnarako e! Asa nagnino edy agnarako toy asa nampagnino zare? Tsao de ndriky olo mpangalatra taolagna tragno nidirako tô e! Hum! Na de zany ndraiky zah mila mail fogna ary re tsy mahatakatra zah varavaragna rô ndre mbola misokatra varavaragna nidirako igny iboakako ove tsy dignindre zare nandeha gnidry. Taitry za tena regny agnaragna zigny ary melao avy aiza avy ambarijeby sao de mbô izany ka tsy ka franco e. Zany baka le mampanahiragna. Mihoronkoditra mihitsy anie za io ka tena regny raha zany e. Aiza sarin'i dadin-dRazily mivotrivotry izy mbola hely igny malôha. Aboahy ka. Andraso ndeha leky tô izy. Ao. Andao ampizahavantsika izy sary ty malôha. Allô. Oa. Ana ndry karaha nitsangagna. Hum. Ehe fagnajagna fogna madamo. Ah ary mandera amizay. Ya misaotra. Zao izy Armela a. Misy raha nampanahirana zay ndraiky madamiko. Asa hainao hologno am sary io? Aboahy sary igny madama, aboahy aiza? Ampizahavo azy tsara be. Ah izy tô. Akôry henazy ka? Ma! Maty za Zagnahary eh! Oa! Ania karaha ndeha niboaka. Ehe madamo eh! Taitra baka za nahita sary naboakanare zaha i. Ah midira aty anao ka! Tsy magnino midira aty anao ka! Ehe ramose eh! Karaha ambony ndraiky za nahita sary ika eh! Za tsy sitrika akao eh! Ary haiko loatra baka olo am sary naboakanare za te igny. Midira na fa tsika hikoragna. Miankigny fahaizana sary na hipitrahana akato ndraiky andiananao e! Tsy magnino basy zany fa milaza hiditra. Ao. Fanontaniagna valeo tsara Armela o! Azao fahaizana olo am sary io. Tantara lava be zy ramose. Hiboka dadin-dRazily. Humm. Hena hatramin'ny fagnajagna ny toboavy, taiza na aiza na iza aza tô. Ha! Hainao moa ologno io zany razoko tsara. Ia haiko izy ramose oe. I boka olo nitarimy zah tam mbola hely ary nantaniako azy aiza mamako ndreky papako tsy nety nambarany zisak izy fogna anaty ary agnisany zany koa raha mampijaly zah amizeo i mampirenireny zah tsisy tany tsy andihanagna i. Zany? Nitarimy anao rango mbola hely de tsy nambarany anao mihitsy hoe iza iza na ray aman-dreninao? Firy moa nareo tariminy tao? Mbô tiako hay valinteny zany e, firy marigny ireny tariminy antiboavita? Za araiky fogna, fa i zaza votrovotroiny am sary io ndraiky tegna tsy haiko e! Ooh! Maty eky za zany Zagnahary e! Misaotra Zagnahary fa ravoravo eky za zany e! Mbola hitako fô anao igny! Ha! Kia! Lasa eritreritra mihitsy zahay mandinika raha volagninao zany Armela. Tena misy marina Zagnahary malôha e! Ary za mahita anao ndreo efa nihazakazaka lavitra, niaritra ny tegna mafaiky ianao, zay vao tonga agnaty tragnonay ato. Tsisy raha haiko raha koragninare ze zany, mbô azavy aminahy edy azafady. Fintimpitiniko tsotsotra foana izy Armela, amizay azonao le raha tena koragniny. Io mipetraka marikitry anao io mamanao niteraka anao, ary za mpivolagna io babanao ihany koa niteraka anao koa. Mbola mpianatra zahay samby voa afaka baka tambarijiby tao. Dia tsisy olo ametranay zaza io satria mbola nivonivony moa zahay samy mbola teny ho fianarana tany Antananarivo. Dia napetraka anay tamin'ny antoboavy io anao dia zay nandeha nianatra. Rehefa samy vita moa fianaragna anay dia zay tsy te hiherika anao intsony satria hainay be anao tsy nahavita fianarana ary zay koa moa mbola nieritreritra hiteraka kanjo moa tsy zay zavatra nisy fa forcer-ndragnahary zahay hitady anao dia tsy nahita zanaka intsony mandraka aty androany. Nefa moa izany noho ny lahatra sy didy avy amin'Andriamanitra dia efa niaritra ny mafy indrindra anao izay vao tafiditra amin'ny varavaragna ny tragnon'ny babanao ndraiky mamanao izay e! Humm! Tsy zakan'ny masoko mahita zavagna miposaka aminakahy zany e! Kaiky moa anare papako ndraiky mamako io? Nagnino eky zah nampijalianare be nagnantô zalah? Ary izy koa zah koa anaty tany ke ino edy raha tagnatin'ny lohanare o? Tegna mifona zah zanako e, na tany mitovy amy tsisy baka na tamy tany tô. Nefa ke tsy namen-jagnahary zanaka eky zahay oe, ka voatery zahay zeio nitady ena ke atsika ze amizay nifankahita aketo ke tegna isaorako zagnahary e, tegna mifona zah zanako fa tsy ataoko raha magnan'igny. Eto za ry mialahy mitodika aminao manokana, zanakanay ianao. Satria io antoboavy amin'ny sary io, io ny hevitra anay farany, namenay fahatokisana hitarimy anao. Ka hifonanay ndraiky mamanà moa zany. Aiza matahotra ndraiky anao zanako fa jaly mafy be niretanao hatrizay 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 nandalovanao zay. Haiko tsara fa mafy jalinao, jusque anao fa mantsigny tegna fa tsy hay fofony mitovy aminao, tonga an-tokonam-baravaran'ny ray aman-dreninao anao. Soloinay fiadanana raha jiaby nandalovanao zay. Fananagna jiaby hitan'ny masonao reo, anjaranao reo. Ary mbola manana orinasa maventy zay ndraiky mamanao io, ologno mandeha 500 miasa amizany aka. Tsisy olo andova izy regny koa tsy anao. Ka tonga antragno anao, aiza mihafahafa. Anananao trosa zahay izy io ty. Hanolo ny raha rehetra tsy vitanay taminao zahay. Ka manontany anao malôha zaho. Classe inona anao nijanona farany? Ma papa eh! Tedeko zah najanogno dadin-dRasila eh! Satria abakizy naty defa tsisy olo eky hiposy zah hampianatra zah zany. Fa mandra-paha zaho gedageda ndraiky niasa ta tantanimbato fa na fa mandra-pahatonga zah gedageda ndraiky niasa tagny fogna zah niasa tanimbary. Tena malahelo za zanako maregny zany classe nijanonanao zany ka aiza matahotra tsisy raha tsy vitan'ny vola amizkio ty anao ndraiky mahay mikonty. Moi papa eh za mahay mikonty eh! Fa hitanao, noho ny fahasahiragnako nafy loatra nahazo za de za tafagnanagna ny foagna tagny, ke zany tiako ambaranare problème mahazo za zezany. Tonga defa volagno zanako fa vahanay problème anah zany, tsy tiako magnaraka zahay auto. Ya, volagno aminakahy eto zay problème zay. Tonga de vahako na ino zany na ino na ino na ino. Volagno aminakahy eto. Sa misy olo mampijaly anao an tonga de gadraiko? Eh! Tsisy resaka zany ndreky fa zahi tegna by kibo eh! Ary efa telo vôlagna kibonah toaka ato. Moa zany? Wala, azovy olo nazahoana zany? Anah moa nararaotin'olo tamin'izany sa sitraponah? Ya, amboarazako ny tegna marigny amizany. Atako mahita za ingahy zany. Asaovy olo nagnano zany tagny. Eh za tendreky nagnano nanambady hely zay fa noho ny fahasahiranako zany nidirako tam vadiagna fa za zany kofa bikibo nisy raha tsy nifagnarahanay ta de tsy kivy nono za aleko zany niala tao eh. Hitanà tragnon'ingahy zany? Tsy maintsy faisiko zany ny aniny. Ia, hitako tragnon'olo zany satria afa avy nipetraka ta lesy te zah. Anao Franco za mandeha akagny ke de na tsy kaze atany mitady zaza ke zafikelintsika io koa ndy korontagnina am raha magnanjany eke afa anjarantsika zany tarimintsika fogna ary zany ko mboka ake velogno fogna. Hay eh antoniako malou anao ary melah magnankory samboriko agny ologno zany sa magnankory malou ampafantariko azy tsara be hoe azovy zaho am tanagna ty. Ehe, anah za magnanjany papa. Ambilà fogna Zagnahary hamaly azy igny. Fa zaza tô ndraiky tarimintsika fogna. Ao eh ninao baka zao sitrapo tsy maintsy arahiko raha koragnina jiaby tsy maintsy tanterahiky satria mafy loatra jaly nahazo anao torinao zao ny fiadanana zay ndao izy karakaray amizay ramamana eh. Aleo andesigny am sambranaka agny enà. Ya, ato orinasa novolagniky taminao gny zanako e, ologno 500 miasa akato, regny ologno jiaby hitanao magnano asa agny regny, olo mikarama amintsika aby regny, ary anao ho tompon'ity orinasa ty rehefa reradreraka zay ndraiky mamanao. Ary zany tegna nitondrasagna anao akato ave hitanjareo ato. Ary sady haiko fa maro olo mahay ô nanirenireny tamin'ny lalagna nalotoloto regny izy tô niany bako ho tampoko aminjare fahitavandre anao akato. Ma sady maromaro koa no anahologno agnatin'ny tragno boe tô ndreo e! Ary reto tsy maintsy misy olo haiko fogna raikiraiky aminjare re. Salama monsieur le directeur. Ah ahoana Roshna? Ah za io seky misy raha diagna hely karaha tsy navy i technicien ntsika igny mikarakara machine araiky tô zany nampanavy za io. Ah zima zany eh eh soa ihany anao nivolagna fa ery zalahy regny zay baka miseho zare mafy de ze ora iasandreo nidirandreo ato. Izy ndraiky tsy niala tsiny taminakahy fa mety mbola ho avy foana izy fa mety folakandro izy ngamba ho avy. Ah! Tô de presenteko vetivety ah tô Rosina agnarany zanako eh! Izy zany contrôleur ato manaramaso mpiasa jiaby agnatin'ny orinasantsika aty ato. Izy ndraiky Rosina zanakanay, elaela tsy mifanojo moa zany zahay io ah, de amin'ny maha zanakay azy de hay be izy handova orinasa aty de mba mamangivangy antsika ato. Armela agnarany. Moi. Armela o! Tsy moa zany ka nare mifona za Armela o e, mifona za tam raha natako anah regny e! Tegna tsy nampoiziky ke anah zany ka ny directeur anay i! Tegna azafady Armela o e, mifona za. Ha! Tsy azoko. Inona moa iboahan'ny fifonana tampotampoka eto? Za mba nieritreritra hoe faly mahafantatra no valin'izay. Tsy azoko mihitsy ity raharaha ity. Na zah kony mbô gaga e, ino mô raha nandalo tagny? Mifona lah zah ary Mela ô! Tegna aza mamaly ratsy aminah, mifona zah, lafiko feladianah, aza mamaly ratsy aminah lah e! Zah tse maliny ratsy aminah madamo, sady tsisy tombotsoa azoko amizany lesy ty. Fa am magnaraka, aza ata magnanigny ikôlogno am sisin'ôlo tsy managna aza ata taraha magnanigny fa tsy mety. Ehe, misaotra anah ry Mela ô, tegna ôlogno Zagnahary marigny anah. Ya, andao amizay anao miverina amin'ny poste-nao Rosina. Ya, andeha basy zah eh. Ya ya ya, ok. Ino ma problème nandalo Armela ô? Ma papa, nisy fotoagnany zah nandeha niasa taminazy ta, nampijaleny, tsy vitan'izany zah bobobobohiny, nandroany feky zah, mboa nahanigny hoaniko kone, atany raha tsy manjary e. Humm zah tsy mila olo magnanjany hiasa akato roa sokagny Franco o! Zanako atany raha magnanjany izy miveriny raha tsisy reny. Ahahaha atsika tsy mila manapa-kevitra. Antoniagna malôha anao Armela, magnankôry? Roasigny sa ajanogno akato? Ehe papa, aza mamaly ny raha tsy magnanjany nare fa mbola fogna izy hiasa fa Zagnahary mamaly azy. Ehe, arahagny zany. Za zay zany tsy magnano sitrapoko mitsy fa anah fô malôha antoniagna. Zay izy ramamana e, amboary fo. Jusqu'à zah maty fô tsy mazava ny vaiavy fôna aha. Izy koa misy diso hely raha tany akato tonga de efa roasiky. Anah oa aiza andesim-po magnan'io. Zany anie tsy fahatsika e. Hum za boka tsy olo magnambanimbany olo magnanjany. Mpiasa kendrendry roagna zany, zany mbô mety? Hoo ka zalahy zay ah! Tana olo maro be mizaha tsika zay io. Aroa za ndreky mama ndreky papa eh! Ino moa asan'ny lalahy maro aby mipetrapetraka regny hono karaha mipetrapetraka zare ndre tsy haiko aby raha atandry. Ah eh! Zare zay zany mandigny technician regny tonga satria miainga avy am machine avy ao asa ataonjare io. Mila ampianarina anao aby moa zay rehefa fotoagna mampety azy fa atsika zeo mila hitanao malôha raha jiaby akato. Ah zany môzy ô! Ah! Directeur, efa ato moa nareo? Ah salama tompoko ô! Ah salama Frederic! Anao zany Frederic tsy manaja lera mihitsy. Rehefa tsy miasa anie nareo technicien tsy miasa ery zalahy marobe regny e. Magnino asa atao karaha ty? Sa hoe matoky zahay directeur tsy mandalondalo ato de atanareo tsirambina asa ty? Ah tsy zany directeur fa tegna nandalo problème hely zany tantragno de somary taritara kely. Aa aza atao tsony amin'ny sisa. Sady olo mitantana orinasa ty efa miova. Efa tsy za tsony fa zanako vavy io zao. Izy zanako ary Mela agnarany. An! Ohatran'ny tsy vahiny amin'ny masonakahy mademoiselle toa e! Izy indrindra tô lalah, le mpagnararaotra be ty. Tegna ifonako aminà aloha mademoiselle raha nataoko anà regny fa tegna tsy mety izy regny e! Tsy nieritreritra ny zaho mademoiselle hoe Kodiaran-tsarety fiainagna ty de nagnano nanjazazana za tamizigny tsy ni-compter anao tsy niraharaha anao tegna ifonako e tegna ifonako aminao antagnandroa zany. Ehe, ana ndreky koa tsisy raha ratsy natana za fa isaorako ana ndreky fogna ana nagnome 2008 za farany igny. Ehe, aza volagny eky igny Arimela satria aho efa efa resy za hitanà io. Ya ya, ndao amizay enao mamonjy poste anao Frederic a. Ah misaotra tale. Olo nagnano raha ratsy zanako regny tokony alagna akato jiaby fa zah tegna tsy mila regny edy e. Ehe maman, aza magnanjany ena, aza mamaly ny ratsy zany. Salama tompoko. Hay, ahoana zay Monsieur Tena? Misy problème? Mbola mitsangatsangana mantsy zay ty agnatin'ny tragnobe ho iasantsika ty. Sa misy olana anao ty? Ah, tsy zany moa directeur misy problème kely agny hotely zay tantaninay eo akany ka hangala avance hely. Zany. Ah, momba avance zay maloha Etienne to de miresaha am zanako vavy io anao satria efa anameko azy aby mitantagna raharaha jiaby ty fa mba anjaranay ndraiky madame ndray mijano antrano maloha e. Ha! Ohatran'ny tsy vahiny amin'ny masonah toa e! Tsy anah moa olona andeha nitady asa na taminah tamin'ny hotely igny. Ia ramose, ary mela tô izy indrindra. Nankôry, roasika anao e! Ave mbô hainy madame Natsarabe sady tsapany koa manankôry ôlo very hasa zany. Ah, tegna azafady ary mela fa zaho tegna tsy nagnano ratsy anao. Za ne niezaka nampiditra anah tao tamin'ny hotely zay niasanao igny e, fa madamo keny nagnano ny atany Na tonga gidragidra regny. Aa amekena avance angatahinà zany fa ataovy tsara koragna am madame nao agny za directrice ny orinasanareo ato za mi commande nà zany ry mandreniky zre fa fitsapagna fogna nahazo za tamizegny fotoagna igny fa nà ndraiky zay miasa alôha Etienne fa za tsy androaka anà zany ambelako miasa mitovy olo jiaby regny enà. Tegna misaotra betsaka anà ry Mila fa Ampahafantariko madamiko izy igny. I moa tegna kodiaran-tsarety zany fiaignana zany, hodikodigny, andraigna ambony ndraiky ambany, antegna ambany ndraiky ho lasa ambony tahaka an'Athanase hoe. Otrino moa avance alaina io Etienne? Rehetsy fogna angatahiko io. Aa zany misy agnatin'ny paosiko ato tonga de mekena fa ana maraigny misy gna taratasy edy e atasigna tira. Ia ia tsy magnino tegna misaotra betsaka e. Io edy e mahatonga za mivolagna hoe aza magnano ratsy olo mangatangadika regny fa tsy hainà aminy amaregny. Mivolagna zany koa anà mama fa agny misy namako zay mijaly ary tsy tsara koa ho za zay raiky mitantagna orinasa atao mila hisy fogna ake namako ake zany. Namana manankory zany ke namana hitantagna orinasa akato rô? Zany eka mama ologno mankatia za ary izy koa tiako fa noho izahay samby nijaly tam fotoagnany zany de tsy afaka zany zahay hiaraka. He! Hanambady zany ianao? Ambilà papa za hanambady. Tsy mbô megnitra anare papa mahita za bikibo tsy manambady? Aleo fogna papa vonivony amizany izy tô eh! Ka ikeny io kibo tsy nenazy ke ho tariminy? Eh! Igny ndraiky papa fa hainy mikasiky kibo tô. Ndao ary. Ndeso aty ologno zany amaray ndeso antragno agny sady aleo amizay tsika andeha fa efa setry miasa ologno reto. Aleo tsika andeha. Ato tragnonay Arson eh mandroso na. Ahahaha ambilà malôha zary mila nisola mahery fa tegna tsy vaky zalahy akao e! Ehe i Arson, alô fogna. Ana magnani mintsy tegna tiako hitanjare. Oa zalahy! Directeur n'orinasa roa koa ny zalahy tompon'ny tragno e! Ary nisy fotoagna za nitady asa ta fa tegna tsy voaray hoe ah! Aleo malôha za tegna himpody ry milay. Iarson, za koa izany ka zareo e! Hitana tsara be lotonah nidirako. Hitana tsara be lotonah igny nidriky tato za. Za ze tô fa manankôry hitana. Alô fogna anao. Ah! Ya eh, izy koa magnano zany basy tsy magnino fa alô fô tsika. Ody ato mama a! Wa mama! Mandroso! Misy vahiny kony antsika akato eh! Ah, ya, ampandrosoa izy. Mô, tsy ndraiky handoto sezinay. Ya madame, allez tsy magnino fa ambilà fogna za hitsangana fa sao de mandoto sezinare marigny. Ehe, Mantera na Yerson, ambilà mama izy intotry amy sezy io. Oara papane, avy eto fa misy olo kone. Aa avy za ka. Ary are ma raha olo azony iny. Olo kara io ampanterinareo am sezy madio be kary zala. Moramora malôha anà papa. Ary re zany malaigna olo mijaly mbola tsy miova mitsy enare zany. Tadidio tsara papa, tsy hainà ny avy faraka agny. Sao dia koa lasa mahantra magnania nare dia atan'ologno magnanjany koa nare amin'ny afara. Tsy sitrapony koa ny papa hijaly magnanio e. Izy mbô te hanankariagna fa atao akôry moa afa io ny lahatra. An! Tsy magnino ary e! Ke ino moa zany tegna anton-dian'ologno agnaty tragno ty ato? Afa nivolagniko taminare tamin'ny orinasa tagny i papa. I ologno tiako zany hangala vady zah. Humm! Anatao moa raha zaza nisy andro, zahady fisikinagna anazy ndre hoe malotoloto tsy hay namagna anino, tsy hay namana ankôry, ino maha sanji? Eh Izaho gardien-ny orinasa rô bazary eroa igny madame. Oa Zagnahary e, maty antsika tô, karaha manivôlagna reko ny bazarintsika andrô raiky fa ry melao e. Mama, fitiavagna kony tsy voavidim-bola e, ary tsisy mijaly ary tsisy manamanandraha zany fa za koa miala i, za fa tsy hanambady eky e. Hay, safidim-ponao moa io Armela e, sitraponao tsy maintsy iarahanay. Efa zany novolaniko rango vao nahafantatra anao za tamin'ny voalohany. Koa io moa tianao? Tsy magnino fa arosontsika le raharaha. Atsika ihany no mikarakara ny retraretra satria haiko be izy tsy hahavita ninininona mihitsy. Dia zao izy Ravinato e! Efa tafiditra Ravinato moa anao zio. Ialao asa anao zany. Anao moa mba nahavita fianarana ambonimbony ohatra satria andraikitra mavesatra be izy tantaninareo ndraiky zanako io. Izy koa avy aminakahy maloha zahy teo tegna nanagna baka hely zay De nitaditady asa zah tsy nahita ary ny tegna moa tsy voatosiky ray aman-dreny de niafara amin'ny asana casier foky. Hay, tsara zany. Mba fa manana bac anao zany mba fa manana toe-tsaina mikarokaroka. Tsy maninona, mety. De arosontsika le raharaha. Fa anatranatra apetrako aminareo roa foana de zao. Mahaiza mifanaja. Ary aiza manarinary taranaka zany fa zanaka zany anisan'ny zavatra lafo vidy ary tsy voavidim-bola mihitsy. Ary ilaina amin'ny fiainana ny taranaka. Ary mahareta. Aiza mekimeky ny hanamboala tampoka fa ny faharetana zava-dehibe. Efa niaritra tamin'ny jaly mafy ianareo roa, haiko izany. Ankehitriny moa izany tafiditra amin'ny fiadanana amin'izay. Nihiratra aminareo ny masoandro. Ampy izay jaly niaretanareo izay. Dia aiza magnano ratsy ologno. Miezaha magnano tsara satria ananan'olo alahelo tsy tsara an. Manaova soa ologno fa ny ny tsara atao Levenam-bola, fa ny ratsy atao kosa loza miantona. Ia eh tegna misaotra anareo ray aman-dreny eh nikoragna koragna tegny fa tegna tantirahanay antsakany sy andavany raha nikoragninareo jiaby tegny tsisy ambelanay ho raraka am tany de eto zaho ary mila mitodiky aminao tegna misaotra anah zah ary mila hoe tegna marigny Satria anah tsy nagnary zah na tamin'ny mora na ny sarotro. Tegna fisaoragna mitafotafo atolotro anah ry Melao eh! Anah no isaorako Iarison. Kô tsy anah ko ny nagname hanigny zah zah nevaha ntihinagna tamin'ny andro aligny aby nandehanako taminah nangatahako hanigny regny e! Ah! Ah ry Mela, aza tsefigny eky raha magnandregny fa tegna mamparary loha zah ko ny mandiniky raha magnandregny amizay fotoagna io eh! Ya, zao izy, tsy maintsy hikarakara amizay tsika, de. Tantara efa mivalona moa ninareo iny. Tantara ao amin'ny taranaka anareo any, ampitsahivo zareo mihitsy lalana mamay ny nodiavinareo. Zeo moa izy efa mangatsiatsiaka anareo fa aiza magnano ohatry nataonay fa tegna tsy mety. Tapitra.